HCS, ny Lolo Madagasikara io teo aloha, dia manao an'izao hetsika izao satria fantatsika le teny nataon'ny ambassade, ny ambassadeur ny Frantsa teto amintsika, le hoe andry zareo hono ireo nosy malagasy ireo, îles éparses zany, tsy andreo nefa io fa antsika. Zay nanaovana an'ireto fampiratiana ireto ho entina manazava amin'le vahoaka fa izay le hoe antsika ireo, misy lalàna io iraisam-pirenena, efa 40 taona izy io mivoaka fa dia nangingina teny daholo ny fitondrana antsika vahoaka malagasy, zay mahatonga anay miteny hoe mbola valala be mandry foana ve ity vahoaka gasy ity e? Ka izay no antony anaovanay izao hamohazana ny vahoaka ka irinay tsika rehetra eto reto mba hanaparitaka an'le izy. Io zany fanangonan-tsonia ity. Io fanangonan-tsonia io, io misy taratasy io alefantsika any amin'i Ban Ki-moon, Secrétaire Général ny Firenena Mikambana. Io mba hanery ny frantsay hamerina an'ireo nosy ireo aty amintsika. Zao anefa, raha ny Firenena Mikambana ihany no hanery azy, 40 taona indray tsika mbola eto ihany. Fa itsika Malagasy no manao sonia fantany amin'izay fa hoe tena vahoaka Malagasy mihitsy no mitaky an'ireto nosy ireto. Resy lahatra ny Frantsay amin'izay, resy lahatra izao tontolo izao izay namoaka an'io résolution io dia manampy antsika ireo olona ireo. Ary eo moa vao misy ny rahalahy manontany hoe raha azontsika ary dia atao ahoana? Tena marina izay fanontaniana izay satria na eto aza tsika misy le fitantanana mihitsy tsy mety. Ity tolona ity tonga hatrany amin'ny fanovana ny fitantanana ny fomba fitantanana ny firenentsika mihitsy no tolona ataontsika rehetra eto. Misaotra anareo dia ho eto ny namana hanao sonia rehefa avy eo. Izay angamba zavatra azonay ambara. Misy pins eo dia. Zay fohy moa zany îles éparses zany. De samy ho tahian'Andriamanitra zany e. Zay a. Ok ok ok. Karana hatramin'ny frantsay raha nanaiky azy dia milaza fa malagasy ireo tany ireo ary fantatsika ary nambara tamin'izany fa misy lalàna lehibe eto Madagasikara amin'izao fotoana andro izao dia ny antsoina manao hoe lalàna mifehy iraisam-pirenena ny ranomasina ao anatin'ny firenena mikambana io ary manao ny sonia daholo dia ho firenena rehetra manontolo fanjakana manaiky an'izany lalàna izany. Nosy tanindrazako, izay navelan'ny razako. Avondrona irako, ry Madagasikarako. Ranomasina no valam-bary mamefy ny foko rehetra hifankatia, tsy hampisaraka ny Malagasy miaraka. Andriamanitro mitahy ty taninay.